Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra ary mamaky izany ary indrindra mandray ny hafatra tsara omeny izany ho antsika koa. Ho aminareo ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Zoma, 28 novambra 2025, Ibanjina antsika ny lohahevitra hoe Mahandrasa ho avy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ame voninahitr' Andriamanitra isika. Ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny Zanak'ondry anie ny saotra sy ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray o, Andriamanitra mpampahery Ianao, fa mahay mampiaiky ny olona rehetra ny famonjena ataonao noho ny herinao. Misaotra sy midera ary mankalaza ny anaranao masina izahay Tompo o, mivavaka aminao. Tompo o, mpanota mahantra izahay, koa mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fa noho ny Fananao Masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao mba hiomananay ny fiavian'i Jesoa Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara nosoratan'i Lioka. Lioka toko faha-21, ny andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-19. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary raha tsy mbola tonga izany rehetra izany, dia hisambotra anareo izy ka hanenjika ary hanolotra anareo ao amin'ny synagoga sy ao an-tranomaizina, ka ho entina eo anatrehan'ny mpanjaka sy ny mpanapaka ianareo noho ny anarako. Dia ho tonga ho vavolombelona aminareo izany. Koa aoreno am-ponareo ny tsy hihevitra rahateo izay havalinareo, fa izaho no hanome anareo vava sy saina izay tsy ho azon'ny fahavalonareo rehetra valiana na resena. Ary atolotry ny ray sy ny reny sy ny rahalahy ary ny havana aman-tsakaiza ianareo, koa ny sasany aminareo dia hovonoiny. Ary ho halan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako, nefa tsy hisy ho very na dia singam-bolo iray eo amin'ny lohanareo aza. Amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hitady sy hamonjy ny very. Nofonaina vakiana tamintsika teo, henontsika teo, Filazantsaran'i Lioka toko faha 21, ny andininy faha 12 ka hatramin'ny faha 19, dia milaza ny fampaherezan'i Jesoa ny mpianany izay voalaza eto amin'ity mofonaina ity. Azontsika manatsoaka fa izay mifikitra amin'i Jesoa na inona na inona mitranga dia izao, tsy avelany hangaina. Izany ry havana voalaza andininy 14 sy 15. Koa aoreno am-ponao ny tsy hevitra rahateo izay avalinareo fa izaho no hanome anareo vava saina izay tsy azon'ny fahavalonareo rehetra valiana na resena. Izany ry havana Nambaran'i Jesoa tamin'ny mpianany. Maneho ny fahavononany hiady ho azy ireo izany. Sady efa ampanantenainy rahateo fa hampandresy izay mifikitra aminy izy. Na inona miseho ry havana dia aza maika hamaly eto amin'i Jesoa aloha. Avelao izy hiditra an-tsehatra hiady ny adinao. Ny hafatra folo eto koa ry havana, tsy gaga raha ankahalaina. Izany voalaza eo andininy 17 izany. Ary ho halan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako. Mazava tsara eto ry havana, fa noho ny amin'i Jesoa, fa tsy sanatria noho ny ratsy ataonao na ny toetra raisinao, dia mety hatsangan'ny olona ho fahavalo ianao. Kanefa inona indray moa no hahataitra anao amin'izany? Ny olona nampitandremana mialoha, hoy ny fiteny, dia tahaka ny olona roa. Azo ataonao mahakivy na mampiraviravy tanana izay endrika fanenjehana na tsy fitiavana mihatra aminao noho ny fijoroanao amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy. Tsindriana tsara eto ny hoe noho ny amin'i Jesoa Kristy. Ny zavatra fahatelo eto ry havana dia izao, maharitra. Voalaza andininy 19 izany, amin'ny faharetanareo no ahatananareo ny ainareo. Taomin'i Jesoa ry havana isika mba tsy hivadika na sanatria hiala amin'ny finoana na dia mafy sy mila hihatra aman'aina aza ny ataon'izao tontolo izao, satria izay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena, hoy ny soratra masina. Ny faharetana ry havana no hisitrahana ny valisoa omen'ny Tompo. Ny hazo fijaliana mialoha ny saro-boninahitra ary mila mahery izany tsika ary itenenana koa ny hoe mahereza, raiso izany, azahoanao mandinika ny tenin'Andriamanitra ho voninahitry ny anarany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa izay mifikitra amin'i Jesoa dia tsy avelany hangaina. Tsy gaga raha ankahalaina ary maharitra. Mivavaka izay mba hanasitranareo marary Tompo ô, mila ny vavakay. Ampirezinao ny mpitsabo. Jesoa, atanjao ireo asom-pahoriana, tohano ireo marefo sy zokiolona izay sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsinjovy ireo ny mpigadrana. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay Tompo ô. Ny amin'izay rehetra ataonay mba noho ny voninahitrao. Mivavaka aminao izahay, hitahy sy hiaro ny firenenay, ka ny Fananao Masina no hanjaka amin'ny Malagasy rehetra, hananany toe-tsaina vaovao indray, toe-tsaina tsara mifanaraka amin'ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no anaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianaranay koa manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, Ho masina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay alina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananatra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamehy anao ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.